entre ireo fepetra fisoroanan'ny coronavirus sy ny fampiasana ny rafi-pitsaboana ara-dalàna ananana vohoka sy fiterahana azo antoka. Ireto misy fepetra fanampina ho an'ny renibe vohoka sy mampinoma ankoatra ireo fihetsika manakana ny fianakin'ny coronavirus. Tohizatrano ny fampinonoana, tohizo ny fisafoana eny amin'ny tompahasalamana akaiky anao indrindra. Mijanona ao an-trano, arovako ny tenako, arovako ny zanako. Ny antony mahatonga ny fianakin'ny coronavirus ao anatin'ny fitateram-bahoaka, fadio ny mandray fiarahiombonana nefa efa misy soritra aretina, mikohaka, mafana hoditra. Fadio ny manary faky eny rehetra eny, indrindra ny mosoara. Fadio ny mikoso maso, mikitika orona na vava, misakafo anaty fiara. Fadio ny manampimbava sy orona amin'ny tanana rehefa mievina na mikohaka. Ho fisorohana ny fianakin'ny coronavirus ao anatin'ny fitateram-bahoaka, manasa tanana matetika amin'ny rano sy savony mandritra ny 70 sekondra na mampiasa gel désinfectant alohan'ny kitihana ny vava na orona na maso, na rehefa tonga amin'ny toerana andehanana, na alohan'ny nandraisana fiara iraisana, na rehefa avy nikitika ny varavarana na ny fanokafana azy, na nikirakira volo, na rehefa avy nifanerasera na nifampikasika tamin'ny olona. Afatra ho an'ny mpandeha nivoaka ny faritra, mijanona ao an-trano mandritra ny 40 andro, arovo ny tenanao sy ny ankohonanao. Arovo ny hafa. Anaovana masika iarovana ny tenanao sy ny hafa. Mampiasa ny masika ho sakana ampitidrora sy fikitihana ny maso, ny orona ary ny vava. Mila mitandrina trandy raha masika vita amin'ny lamba no ampiasaina noho ny tsy mikaretina mety hipetaka aminy. Ataovy manaraka ny tava sy manakona ny orona sy ny vava ny masika rehefa mametaka azy. Tsy hainy ambany saoka napetaka ny masika. Fadio tanteraka ny mikitika ny lafiny ivelan'ny masika rehefa mipetaka izy. Mandritra ny adiny telo ihany nanaovana ny masika, soloana aorian'izay. Esory amin'ny tadiny ny masika rehefa nala azy. Sasao amin'ny savony sy rano ny tananao rehefa avy manala masika. Azo averina ampiasaina ny masika lamba rehefa avy no sasana. Alona minitra vitsy anaty koveta na sao misy savony ny masika ary kobanina amin'ny rano madio. Amainina tsara ny masika ary pasohana vao ampiasaina. Ariana avy hatrany ny masika tonta sy simba. Malagasy mandresin'ny coronavirus. Miara-patoklasy tompoko vavy ary misaotra anao hatrany mbola misafidy ny televiziona malagasy amin'izao atoandro izao ialana tsiny ny fatarana noho ny fiandrasana ny antotanisa fandarana mivantana ranao miainga avy ety amin'ny ORTM anosy ary iara-mientana hatrany amin'ireo hainao anjery tsy miankina manerana ny Madagasikara. Efa ao ambadimbadika eo ny professeur Volotina Anta fa mialohan'ny andraisantsika azy dia andray vahiny aloha isika vahiny Sika Mzan, Dr. Ridza Fanoumeza, Tale Programanas, Fond d'appui pour l'assainissement, Azaï Marina Fapiara Mesake, qui est ministère en face à la main, Sini, ministère Ni Jean Mirabanou, Dr. Ridza Fanoumeza. Miraba Ingari, Miraba Kuni, Ptir Nfaita Lavta TV Marita, si Tiki Avoka Malagas Rita, si Manarakan, so Fofus Fandaran, so.
Docteur, j'ai dit à fin de mes pour on a tenu état d'urgence sanitaire à tâter à camis, c'est qu'à nous offre ton zoo, ni tenir ni font fier à mon ni fania, par ita can luto, et c'est dans un ni à frécha, na, pétapin la frécha, tenir fan zé, ni fani, tsmet, ça sert à rien, raoué, c'est qu'à m'y adémni le coronavirus, COVID-19, ni fan luto, par ita ken. La statistique n'est pas catastrophique. Et en gros, la situation où on va misi tout ce que fait la Marianne Keltico a peint à l'ouanti ou à Dimleisia. À part ça, on a senti que c'est rare. Et même les villages voire des nerfs qui m'aiment. On a mis tout en amapcatonanasia. Katamru. De amni en arrive Katamval. On y a tout ça. On de Tsutayane. Sati toerana fandraisana andola misy sotraretana io toerana io anaovana an'ilay fitiliana sy fandraisana tany isan-karazany dia tsy maintsy atao izay hampadio anazy ka amin'io fotoana le voalazy io no anaovana fandrahana fanafody zany na désinfection amin'ilay toerandreo dia mahatonga anazy hoe mikatona kely aloha amin'ny fotoana io fa tsy hoe mikatona tanteraka akory mikasika ny zatra voalaza anao to tena marina tokoa zany haingo satria itsika zao raha manao jery totika kely ny resaka ataontsika hoe krizy sanitaira ny olana ara-pahasalamana zay nisy teto amin'ity firenentsika ty hatramin'izay a dia raha miara-mijery tsika fa eo ampivoany foana ny resaka tsy fankatsitsifisiny fidiovana sy ny fahadiovana amin'ny akapobeny raha resaka ny kolera zao tsika dia ao anatiny voankasika tsara tena eo ampivoany mihitsy zany hoe fidiovana sy fahadiovana zany a ny resaka peste tamin'ny taona lasa teo reny rehetrarehetra reny a dia eo ampivoany foana nefa matetika zany tsika io resaka fidiovana sy fanadiovana io mihitsy ny tena ataontsika hoe indraindray ataontsika tsinotsinona ataony isambatan'ny olona tsinotsinona raha tsy resaka manokana zao ohatra afa-tsy ny hoe resaka ady amin'ny taimparitaka raha vao miresaka an'izany ianao dia misy olona tonga de hoe inona koa zany resahana an'izany a inona no ataontsika hoe fa inona fa maniny zany resahana lava izao nefa dia tena misy fandraisany mihitsiny io itsika zany raha mbola miaina ao anatin'ny loto mbola miaina ao anatin'ny fahalotoana tsy mampiatra araka ny tokony izy ny atao hoe fihapetra rehetra mikasika ny fidiovana sy ny fahadiovana dia azagagy tsika fa mbola isy karazana sotra retina betsaka mbola iseho ary raha mbola tsy miova tsika dia tsy maintsy mbola isy foana zany raha tsy andray ohatra zao ohatra tsika rehetrehetra miara-mafantatra fa raha ny aretim-pivalana ny andro tokony ny aretim-pivalanana ange dia azo avy amin'ny fifindrany loto e ao anatin'izany ny fiparitahany tay io izay tsika rehetrehetra tsisy mahavoafehany io a miala avy any amin'nyparitakeny amin'ny rehetrarehetra any amin'ny tontolo ihainana eny amintsika miteny zao a iaingo tenaniko anyaingo fa tsy latsaka ny efapolisanjato ny vahoaka malagasy mbola eny rehetrarehetra eny manao an'izany zavatra any a ka raha vao mipetraka reny zavatra iny inona ny tonga any voalohany tsika tsisy mafehy mihitsy ny hoe maka izy iny fa miverina iny any amin'ny ambony vilia any ambony sakafo hoentin'ny lalitra dia lasa tsika rehetrarehetra miaina ao anatin'izay loto izay ary mba eritreretonareo ange eritreretonareo fa araka ny voalaza to moa zany a ny fiparitahany reny loto sy tay ireny zany nisan'ny mahatonga ny aretim-pivalanana ny andro tokony aretim-pivalanana dia azo avy amin'izany ka raha zao amin'ny toetrandro ny coronavirus zao tsika ka hoe mbola akoatra n'la coronavirus mbola daloan'ny aretim-pivalanana koa satria tsika zany a mbola manaparitaka an'io rehetrarehetra io a dia ho hitanareo amin'izany hoe vao mahay memarefo ary vao mahay eparitaka lay valana le aretina COVID-19 zany ny akoatra an'izay a tsika koa mahafantatra ataontsika hoe kely de kely la tahan'la izy a fa kanefa isan'ny fisehoan'ny aretina COVID-19 a dia ny aretim-pivalanana ary ny aretim-pivalanana raha ohatra ka tsy fehezintsika io zany amin'ireny olona marary ireny ka vao mahay miparitaka koa ireny mbola mampiasa n'la fahazaran-dratsy tsika manaparitaka an'io any rehetrarehetra eny a dia angamba hiarahantsika malala fa tsy ho tafavoaka mihitsy ntsika ary zay mahazava-dehibe an'izy ary zay mampifandray anazy hoe tena mifandray ny resaka fidiovana sy ny fanadiovana ary ny ady amin'ity COVID-19 ity zany hoe ny sehatra rehetra zany dokotera ny voankasika izay fa tsy hoe zaky ny fitondram-panjakana fotsiny irery any akory samazara azy lasa tsy sitikana izay indrindra ka zay indrindra tsy io zany tsy fitondram-panjakana rery tsy mipiasa ny fahasalamana rery ny tokony ady amin'io za zany te sitona manokana ny saitsika
amin'ny resaka fidiovana sy fanadiovana amin'ny ankapobeny ao anatin'izany ny ady amin'ity valana retina ity, fa ao anatin'izany koa ny ady amin'ny taimparitaka, ao anatin'izany ny ady amin'ny fiparitahan'ny loto rehetrarehetra, dia misy sokajin'olona eto amin'ity firenentsika ity, dia mieritreritra hoe tsy mahakasika anahy zany, tsy izaho no miandraikitra, efa misy miandraikitra an'izany ao a, ny ministera ny rano sy ny fidiovana rano fanadiovana efa miandraikitra an'izany a, ny mpiasa ny fahasalamana efa miandraikitra an'izany, fa zany tsy mahakasika anahy. Fa raha tsy andray ohatra fotsiny tsika ohatra hoe tsy hoe manonona sokajin'asa na anina manokana, fa raisiko ohatra ohatran'izao fotsiny ohatra hoe reo mpiasany ao anatin'ny ny telefônia mobile, misy sasany amin'izy ireny hoe nyanay dia tena ity no sehatra anjara andraikitray a manao an'ity resaka telefônia mobile ity, fa zany resaka ady amin'ny taimparitaka, ady amin'ny resaka fidiovana sy an'izany tokony isy atokantrano manao zany, fa nefa zao ireo olona izao a no lazaina aminareo, ireo olona mampiasa n'io telefona sy io credit omenareo io ngika le olona eny amin'ny fiarahamonina, le olona mbola manaparitaka an'le le olona tsy mampiasa an'ilay fehipetra rehetra mikasika ny fahadiovana sy ny ataontsika fehipetra rehetra mahakasika ny ady amin'le COVID-19. Ka raha ohatra ka atsika zany alangalana fa hoe anjara ny fanjakana rery zany na anjara ny asa mpiasa ny fahasalamana rery a, dia ahoana zany? Fa io tsy maintsy adiditsika rehetrarehetra, adidi ny mera ny tompontanàna, ny olo-pehiziny eo no mety anaparitaka an'io, ka raha mera hialangalana ka ahoana moa zany ny tsy paritahan'la izy? Ny tsika rehetrarehetra misehatra rehetrarehetra mihitsiny tokony mandray anjara, na misehatra ny fiangonana, ny olona miangona ao amin'ny fiangonana io, le olona miangona ao amin'ny fiangonana io nge no mety manaparitaka an'io, fa tsy hoe olona tsy mpiangona e. Tsisy manavakavaka hoe le olona tsy mpiangona ihany no manaparitaka an'io, na hoe zay olona tsy mampiasa telefona ihany no manaparitaka an'io, ny rehetrarehetra afaka manaparitaka an'io ale olona dokotera miteny hoe aretim-panankarena ple izy tsia tena laviko akitsy rano mihitsiny, laviko akitsy rano, fa tsy aretin'ny mpanankarena zany io. Raha ohatra ka ataontsika hoe misy olona anankiray na mpanankarena io na tsy mpanankarena, fa raha tsy manasa ny tananao anao ka any amin'ny tananao iny, efa misy an'ilay tsy mikaretana miditra any amin'ny mikasokasoka amin'ny vavanao hoe mifindra io, tsisy hoe ty. Raha ohatra ka misy hoe raha resaka fa manankarena sy tsy manankarena, tena nanavakavaka io, fa ny olon-drehetra tompoko dia voan'io daholo, fa tsy aretin'ny mpanankarena rery zany io. Sady efa nambara teto ny dokotera hoe tsy lafo be ny miaro manadio sy ny miaro tena, fa tsy hoe mila vola be vao afaka manao an'izany. Izay indrindra no hitarita konseiltsika rehetrarehetra zany hoe za tsy miteny hoe sanatriavina nisy naniry hoe ho avy ny COVID-19 a, na hoe nisy nangataka hoe ndao ampidiry eto, fa za mieritreritra hoe mety noho ny fisian'ity aretin'ity valana aretin'ity misy eto amintsika angamba fotoanan'izao a, ataontsika hoe hovany tsirairay amin'izay. Fa maninona moantsika amin'izao taonjato zao a no mbola hoe miaina ao anatin'ny loto a, mbola misy manaparitaka atay amin'ny alalan'ny fangerena kalamanjana, misy olona tsy mahazoto manasa tanana, misy olona fa tsika ave zany dia sanatrian' zany dia voahozona ao amin'izany zavatra, tsy voatery ho lafo vidy, tsy voatery ho sarotra. Ary tsika miara-mahita amin'izao fotoana zao fa ny ministeran'ny rano, ny ministeran'ny fidiovana ary fanadiovana izay ao anatin'ny fitondram-panjakana moa zany dia manao ezaka lehibe mihitsiny a amin'ny ezaka izay mihitsiny, ka tena toetsaina mila miova, tena mila miova ary izay mihitsiny. Ary le indraindray misy fitiavatena ihany ao anatin'la izy a, fa araka ny voalazako to moa zany tsika indraindray miteny hoe ka tsy misy angezao, ka amintsika miteny zao tena fa miezaka mihitsy ny fitondram-panjakana amin'ity amin'ny alalan'ny fametrahana ohatra na rahantsika nalala tamin'ny herinandro tia, nisy karazana tetikasa anankiray izay napetraka ilay antsoina hoe avotraina ny arahana amin'ny mpiara-monombonantoka mba hahafahan'ireo olona marefo manana akse amina zany hoe rano fisotro madio amin'ny rano fanasana tanana. Ary tsika miara-mahita zao fa misy fizarahana, misy fametrahana toerana fanasana tanana fidiovana eraky ny toerana tiako tenenina zany hoe efa misy ezaka atao a, dia ny ezaka koa amintsika mponina antsika vahoaka ray amanontolo a tokony misy hiezaka mingy avy amintsika, fa tena fotoana andre zao ny ovana, tena fotoana ny ovana zao. Fa raha vao tsy miova oviana indray ra tsika vao iova no ampiatrany zany hoe ataontsika hoe tsy resaka COVID tsika, fa ataontsika hoe le hoe maha-olona amin'le mahadignité maha-olombelona atsika, tsika ve zany dia iaina mbola oviana indray tsika ny ainao anatin'izany loto zany a, mbola ompitsika taonjato ray indray ve zay vao iova? Fa za mahita tena fotoanan'izao a, ary tena mampirisika atsika tsirairay mihitsiny a
na tsy io zany tsy afaka mialokaloko tsika ka zay nge noho ny le tsy fisina noho ny le fahantrana noho tsy zany tsy midiky tsy voahozina itsika malagasy fa itsika mihitsy ny ary zao ny tokony manomboka mametraka hoe miaina ao anatin'izany fahadiovana zany ary miala tanteraka amin'ny toetra ratsy rehetrehetra zay fanatao taloha le tsy firarahinina zay fanatao taloha fa tena mifantoka amin'izay fa raha tsy zany a mbola hoverimberina ny karazana valana aretina isan-karazany eto fa tsy voafehitsika nge raha ohatra mbola miaina ao anatin'ny loto zany tsika zay ngamba ny azo ambara mahakasika an'iny ny iaingo a sady aleo verimberina ihany hoe savony nge 500 dia efa mahazo masika misy ny atao hoe lavable dia sasana dia pasoana dia fa tiako amafisina kely ihany koa zany a amin'la fisoroana an'la valina ty efa nitenenina foana moa zany hoe le hoe geste barrière le hoe fanakanana an'io ary io a tsy mahafaty antoka io io tsy mahafaty antoka ny fepetra voalohany zay efa fantatritsika ary mahafisiko eto a fa ny isan'ny itsika nge raha ohatra ka ataontsika hoe mijery loto e itsika zany tsy mbola raha ndray ohatra tsotsotrotsika raha ohatra hoe misy fako etsy na misy tay io na misy zahatra maloto zany eo a tsy mbola nisy mihitsy ny olona hoe avy ety dia mijery an'io dia hoe vao nijery an'io dia mpiriritra mivalana dia lasa nentina any amin'ny hôpitaly tsy mbola nisy zany na ataontsika hoe raha mahino fofony io ary izy a tsy mbola nisy zany hoe nahino fofon'la zavatra io ny izy dia iny fampiriritra dia nentina any amin'ny hôpitaly nangalana ambilansy na ataontsika hoe sanatriavina ary na voankasoka an'io izy e fa tsy mbola misy olona na voankasoka an'io ka nanasa tanana amin'ny savony nataony madio tsara dia hoe nipiriritra izy ireo vao inona zany mahatonga an'la izy ny mahatonga an'io tsy misy afa tsy hoe io zavatra io tafiditra any anaty io ny fomba anapahana an'izay dia tsy misy afa tsy ny geste barrière ihany fa sasana ny tanana diovina ny tanana atao matetika tsy mahafaty antoka amin'ny manasan'io isan'andro n'andro na maraina atoandro ariva itsika ndraindray na tenatena mpotoana hoe mandray zavatra tsy tandritandritsika mandray zavatra dia iny zavatra iny nefa iny la zavatra tsy tandritandritsika iny mety mitondra anazy dia tsika tsy nanasa tanana fa efa nanasa tamin'ny maraina dia nikitika dia mipitika dia any tafiditra any anatiny dia zany a izay zany tena mafisiko fa ny fanasatanana tena zahadehibe mihitsy ny amin'ny fiarovantsika amin'ity aretinyity manaraka an'izay a io voasasa ny tanana fa tsy avela hiditra koa izy dia amin'ny fampiasantsika ny arovava izay tokony tohizana lalandava tsy tokony malaindaina mihitsy ntsika izy io iaingo indraindray ohatra mampieritreritra hoe amin'ity madagasikara ity tena mbola mety misy olona mieritreritra hoe tsy misy ange zany aretiny zany mbola mieritreritra hoe aa tsy aty zany araka voalazanao atao hoe aretin'ny mpanankareny zany fa za dia miteny aminareo misy io re olona tena misy ny aretiny io a ary tena efa be ny voany io araka nisy atotanisa hitantsika ireny a tsy vitsy ange reny efa be dehibe nge reny be dehibe ny voany io ary samy miaro tena fa raha ohatra ka samy ataontsika hoe tsy miaro tena tsika fa samy mandeha amin'ny mahazatra isan'andro eny a dia tsy fantatra zay azo an'ity firenentsika ity tsy fantatra zay fiarahana izy tya ary mety mbola ho ela angamba sanatriavina hoe votavoaka tsika raha votsika rehetrehetra ny tsy mitandrina ao anatin'ilay izy zany misaotra anao docteur Rija Fanomeza nitondra an'izay fanazavana zay fa mino fa nazava zany mbola misy afatra foy mialohana andrasantsika ny professeur efa voninao izy ny afatra foy angamba dia ny mpiaramombona antoka rehetra sy ny fanjakana indrindraindrindra amin'ny alalan'ny ministeran'ny rano sy ny fidiovana sy ny fanadiovana zany a dia manana anjara toerana be amin'ny fa ady amin'ity COVID-19 ity ary mifameno amin'ny fandraisana andraikitra rehetra ataon'ny tompona andraikitra isa sokajy ny atao anatin'ny firenena no asa atao a dia vonina lalandava zay ary miezaky ny mameno sy manaparika an'izay fanaparitahana an'izay ady amin'ity COVID-19 ity fa tena raharahantsika rehetrarehetra io raharahantsika rehetrarehetra io tsy raharaha mpiasan'ny fahasalamana rehetra tsy raharaha ny fanjakana rery a fa raharahantsika rehetrarehetra ary dia mampirisika antsika rehetrarehetra tsy taraitana miepaka amin'ity ady ity fa tena hoe andray anjara feno daholo tsika rehetrarehetra dia mankasitraka indrindra iaingo a dia manantena fa mba hiova tanteraka amin'izay tsika rehetrarehetra mba hiditra amin'izany hoe fahadiovana zany a mba hiditra amin'izany hoe lafim-piainana madio amin'ny isatokantrano isam-batan'olona ary isasokajiny tsirairay hafa dia mankasitraka indrindra misaotra anao docteur Rija Fanomeza ny vahiny teto amin'ny fandarana docteur Rija Fanomeza moa dia tale
programme ANAS, Fonds d'appui pour l'assainissement. Zay Pierre Massaka, qui est le ministère de la Santé, c'est le ministère de la Santé, qui est le ministère de la Santé, qui est le ministère de la Santé, qui est le ministère de la RTM, qui est le ministère de la Santé, qui est le professeur de l'Ultina Anta, qui est le ministère de la Je suis un peu plus de temps.